Fiarahabana tompoko. Ny Météo Madagasikara dia manohy tohana ny fisaorana sy fankasitrahana antsika izay nanohana ny antso ka tonga tamin'ireo hetsika marobe izay nokarakaraina nandritra ny fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny toetry ny andro izay nanomboka ny 21 martsa lasa teo ary nifarana tamin'ny diabe omaly 24 martsa izay Maro tokoa ny olona namaly ny antso. Manome toky hatrany izahay fa hanome fahafaham-po amin'ny asa aman-draharaha izay entina hanasoavana ny mpiray tanindrazana. Dia izay sy izay no tsy aritra fa ny mandrafitra ny toetry ny androntsika dia ny alizay malefaka ary tsy marin-toerana. Vokatr'izany ary dia toy izao manaraka izao ny toetry ny andro no vinavinaina ho amin'ny rahampitso. Ho amin'ny maraina dia hisy orana hatrany any amin'iny faritra Sava sy Analanjirofo iny. Andrahona kosa ny andro aty amin'ny faritra Menabe aty. Ifandimbiasan'ny rahona sy masoandro ny amin'ny faritra sisa fa aorian'ny fisavan'ny andian-javona vao maraina aty amin'ny faritry ny afovoantany ary mahazo ny faritra Atsinanana, Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana ary Anosy. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia hitohy hatrany ny orana ny aty amin'ny faritra Antalaha sy Analanjirofo aty. Anoram-baratra any Diana sy Sofia fa haka endrika tandrifin-drahona kosa izany any amin'ny distrikan'i Manja sy Morombe iny. Ifandimbiasany ny rahona sy ny masoandro ny any amin'ny faritra sisa. Tsy dia mihetsika firy ny maripana no tombantombanana ao amin'ny rahampitso maraina fa ny ambany indrindra dia tsy hitantsika mangamanga amin'ny sary, 12 degré celsius, ny ambony indrindra no somary misy fidina kely ny aty amin'ny faritry ny Havoantany. Ny maripana ambony indrindra araka izany dia 35 degré celsius hitantsika any Morondava any. Ao amin'ny rahampitso dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro ny faritr'i Johannesburg, tahaka izay ihany koa ny any amin'ny faritr'i Seychelles any. Ho lalovan-drahona Milan, hibaliaka be ny masoandro any Bangkok, sisan'izay kosa dia hanorana tandrifin-drahona avokoa, tahaka izay any Nairobi, La Réunion, Maurice, Comores sy Paris. Dia izay tompoko ny météo antsika ho amin'ity alina ity manome fotoana anareo amin'ny manaraka. Veloma.